Ny tantara mitondra ny lohateny hoe Samy diso. Samy diso. Nosoratan'i Zakitely Rakotoarivony. Ireto avy no hamelona ny tantara. Eric Rovaniaina, Jean Pierre, Jocelyn, Nasandratra Jérôme. Miaraka amin'i Martine, Céline ary Mamisoa. Nandray feo sy nanatontosa. Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika. Rado Arsène. Tena Tiana, ka ahoana? Mbola misy ampanaovinao anah ve sa? Ah, zay ihany ka. Mahazo mandeha indrindra fa vita ireo dia mba asaivo maka aty kely akia Tefy azafady a. Ie, ao fa asaiko mandalo eo izy e. Oay, ary efa amin'ny 7 sasany sahady kay izao. Aleo mihinana haingana rahalahy fa tara eto. Zay angamba Tefy. Aleo hoe vahana. Manahoana Tiana? Nampiantso ahoana ianao? Ie, nampiantso anao mihitsy aho fa mba ho ento kely any amin'ny fiarako nge ireto entana ireto azafady e. Andry, ankantona zazavavy re izany. Tena tsara mihitsy izy ao anatin'ilay akanjo manga e. Miaraka amin'ilay volo misarakorako hatreny am-balalany. Azafady, tsy henonao ve ny teniko teo e? Mba tao any anaty fiara aho aty mantsy ianao, sa vao nahita anà? Oay, azafady madama kely a! Tena miala tsiny. Tiana ny anarako azafady fa tsy madama madama kelinao izany. Oay oay, azafady ry Tiana, tena miala tsiny indrindra fa nentiko ny entanao ary e. Hum, aleo ialana fa ho tena hasiaka an'izay olona izany ka. Ndao ho eto re tongotra. Ry Tiana! Tiana! Ahoana izay ry mama? Efa hivoaka angaha ndry? Efa handeha mihitsy izaho io fa hampitondra zavatra angaha ianao? Aa! Handeha hiasa ka hiaraka amin-dry ihany izany satria dadan-dry mbola atoandro vao hiala eo ka tsy tiako sao tara eo za raha hiandry azy. Tsy maika ka. Ndao fa ho ateriko Maman Lichie e. Any anaty fiara miandry an-dry. Tena tsy nampoiziko mihitsy iny fihetsik'i Tiana tamin'i Marina iny ka. Sendra mba tafabanjina azy ve rangahy ilay olona dia efa ohatran'ireny ery ny vava. Eh! Misy tsy metimety nga sa ohatran'ny lasa saina be izany ny fahitako anao izany ange e! Mba zarazarao ihany ilay ao an-tsaina mba hisy raha midinika e! Oay! Voahirana koa manaitra ka! Aa tsy misy ninininona ka! Vizana ny soroka nanalan'ilay bozaka tao ambadiky ny trano tao aho dia makamaka aina kely eto e! Sady mba manarotra kely koa aloha tsy ao ramoseko. Nga heverinao fa hanaiky eo iny raha ohatra hoe hitany eto aho? Tsy manaiky anao hipetrapetraka izany ramose. Na dia efa vita aza ny raharaha dia mbola tsy maintsy hoe maniraka anao foana iny. Marina aloha izany e! Fa avadika aloha ny resaka e! Fa maninona hoa Tiana rehefa miresaka aminao dia ohatran'ny hafahafa be izany e? Tsy azoko. Inona no tianao ambara e? Hafahafa ahoana? Tsy haiko. Ohatran'ny mikitakita manao valinteny an'avona be izany izy. Hay ve e! Ka nisy fotoana ankizy za nanao resaka adaladala taminy dia nanomboka teo izy no ohatran'ny hoe tsapako mankahala fatratra izany e! Nampitandrina ahy mihitsy ary izy mba tsy hamerenako an'izany intsony. Hum, resaka kidaladala ahoana moa fa tsy azoko mihitsy. Aa! Tantara efa lasa izany ka. Aleo ovaina ny resaka fa tsy. Aa, miala tsiny ary za e, ohatran'ny be fanontaniana be koa ka. Hum, tsisy tsiny re ry Voahirana a. Aa ka, ilaozako aloha ianao. Ny andro koa ity efa miha-atoandro be, za mbola maika hanokan-kanina. Eny ry Voahirana a, dia mazotoa koa ianao ary e. Eny e! Tefy a! Fa inona fotsiny ilay tiana nataon'lah ato a? Efa adin'ny firy no ni-klaxon ny olona vao vahan'lah ny vavahady? Fa ialahy ve hiasa sa ahoana e? Oay! Tena miala tsiny ramose a! Tena miala tsiny fa. Tsy mila an'izay fialan-tsinin'lah lesy e! Mampitandrina an'lah zay a! Tsy mila olona midororo olona aty miasa tamiko a! Ren'lah tsara zay? Ie, voaray ramose a! Mandreraka tsy. Papa, hay ve papa efa tonga ato e? Ojy, fa nga ianao anaka tsy nianatra no ato ato an-trano amin'izao fotoana izao? Aa, tsy nianatra izay fa mivory fotsiny dia vetivety dia nidravaka. Ary ndao handroso any an-trano fa inona moa no ataontsika eto ivelany eto e? Ie, andao tokoa e. Ampidiro lesy ireo entana ireo a! Dia eto any an-trano. Eny ramose a! Soa ihany fa nandalo tiana fa raha tsy izany dia mimenomenona teo iny. Za efa kivy mihitsy hoe eny tatasika indray androany. Ie, Ka manao ahoana ny fianaranao ry Tiana? Mandeha tsara ve? Humm, mandeha tsara ka! Fa saika hiera amin'i papa sy maman hoa za e! Misy soirée ny namako izay ataonay androany hariva dia mba hanaraka an-dry zareo za. Fankalazana ny tsingerin-taona nahaterahany manko amin'io andro io. Ilay izy koa natao amin'ny alina satria amin'ny atoandro izay mianatra. Amin'ity andro alina ity ve? Tovovavy ange ianao e! Fa angaha tsy mba azo atao amin'ny andro mazava mihitsy? Eny oa, dia gaga amin'izany aho a! Eny e, mahazo mandeha ndry fa aza mijanona alina be loatra a! Fa izany aloha eo ihany e! Fa matsiro kosa aloha ilay sakafo nandrahoin'i Voahirana teo a! Isy! Mandreraka tsy! Neny koa! Matsiro kosa ange ilay kaly e! Mba ok re zay a! Neny maman dia tsy fitiavana ny voahirana io foana. Fa mazotoa aloha nareo ry papa sy maman fa andeha hivoaka ah. Oay! Tiana! Ahoana izay? Saika adinoko. Dia asaivo manaraka an-dry ihany koa Tefy a! Eny neny a! Mba mandeha mafy koa nge ry Tiana izany no mitondra fiara e! O ry Tiana! Mba mandehana ihany re moramora fa andro nge maizina e! Ny lalana rahateo koa ratsy. Hum! Sa izy raha mamaly ahy akory. Manoatra aty no miresaka amin'ireny vato ireny. Hum! Tonga kosa angamba ko. Zay fa ianao zany miandry fiara eo an! Dia aza mihetsiketsika eo mandra-pahatongako an! Voaray mademoiselle. Iny fa lasa niditra ao amin'ilay trano. Oay! Ary misy lehilahy miandry azy kay eo amin'ny varavarana eo. Reny fa niaraka niditra ao. Aiza ihany ary Tiana? Oh, maso izany io fa te hatory mihitsy. Marina izao tsy efa amin'ny 11 ora alina any. Aleo rangahy mivoaka kely any ivelany any ka. Tena tsy mety mihitsy fa aleo rangahy maka rivodrivotra kely ihany e. Inona fotsiny no ataoko ato anaty fiara ato? Ohatran'ny misy olona maromaro mitangorona ange retsy amin'ny sisin-drindrina etsy izany e. Lehilahy sy vehivavy maromaro mihitsy ireo. Ary tena mirevy be izy izany e. Aleo rangahy natony akeo e. Manana daholo nareo. Kaiza kaiza le zoky be e. Hanala miaraka aminay nga zoky zany e. Teva to de miaraka amin'ny mpandeha. Ao maraina de to de manjarava inona inona ary ty mihafahafa be ty fa to de mitony reny e. Hum. Tsisy miala eo zany zoky a. Tsisy kakaka zany ry letia e. Ao andrarako azy fa efa misalasala raha inona ary ty. Eo ary e. Zay. Rô tsy milay be izany na dia mahafatelina aza. Ary aleo rangahy ampiana kely mihitsy an. Zany e. Teneniko tsara molisany a. Fa io a tena tonga de tsisy ho jerena io a. Oay! Fa tsy tefy ve ry tazako mitazona tavoahangy ry? Sady ohatry ny efa mamy e izany e! Aleo mihitsy anatonako eny ka! Tefy! Tefy! Fa ahoana izao? An! Tindra kely ny foko. Adeha hody angaha tsika? Hitanao tsara izany fa lazako amin'i Papa ianao. Nga izao ny ampanaovina anao aty? Tindra! Tindra! Andraso fa hita ary ity e! Shh! Miala tsiny an! Izaho kosa aloha tsy hiaraka amin'ny olona mamy izany e! Avelako eo ianao. Tiana hoa! Tiana! Endraso hoa! Tiana! Le ty e! Andana koa rangahy mandeha any e! Tsy ianao koa nanapaka ny reviko eto ô! Ndao ry zalahy tohizana ny revy e! Mba nirikiry! Fa aiza koa aho izany e? Dry. Toa ety amoron-dalana? Hum. Tsy azoko koa izao ah. Inona no ataoko ety? Ah, aoka fa izay vao miverina ny fitadidiako. Mamy be alina dia navelan'ny tena taty fa tsy nety nody. Loza izany marina. Jereo koa ireto fijerin'ireto mpandalo marina. Aty amiko daholo ny mason-dry zareo. Hum. Ary aleo miaraingina dia miala eto fa ho lanin'ny fahafaham-baraka eto ka. Kay, marary aza ny lohako izany. Zay ialahy vao tonga, aorony ny entana lahy dia andalo lahy mandeha. Tsy mila olona mamy lava ity miasa ato anatin'ity tokantranoko ity a. Efa impiry moa za mampitandrina an'lah? Ramose a, tena mininona aminao re za fa tsy hamerina intsony e. Mba ho aiza moa aho raha hiala ato aminao? Asa, izay alehan'lah any tsy raharahako. Mbola averiko amin'lah ihany fa ato tsy mila olona mamy lava. Ary tsy handany fotoana lava be amin'lah eto aho. Ramose a! Fa ialahy ve tsy mahalala teny gasy e? Sa reo hanao ohatran'ny omby ialahy vao handeha? Sa hakana polisy? Eny ary e! Andeha safa mandra-pihaona nareo. Andana mihitsy e! Tss! Mandreraka tsy! Andray e! Tena tsy nanaiky mihitsy ilay ramose ndoza ity raha tsy nandeha tefy an! Eny na dia efa mba nifona aza izy. Voahirana! Ahoana tompoko? Mandra-pahita ny solon'le zalahy iny aloha dia ataonao ny raharaha ato a! Ramose a! Dia ho voarako daholo ve izany? Fa hiasa koa ve ianao sa tsy hiasa e? Malalaka koa ny varavarana raha tsy mazoto intsony ianao e! Eny ramose a, voaray. Hum! Ah raha tsy tsain'izay olona re izany ka! An'azy tokoa moa ny harena dia manao tsinontsinona olona e! Irery amin'izay zany ndry manomboka izao ko. Ary tsy fofona laoka may ve izany henoko izany? Avy eo an-dakozia eo mihitsy anie izy izany e! Oay, tena kila tato ity laoka ity. Fa inona ary ity ataon'ny voahirana ity e? Amin'izay indray tena kila tsisy jerena intsony. Ô ry voahirana a! Voahirana a! Fa aiza koa ary iny teo? Aleo hoe jereko any amin'ny salon. Voahirana a! Mama a! Fa nankaiza voahirana? Asa! Nga tsy ao an-dakozia ao e? Aa, tsy ao izy. Loaka ary ao maiko. Izy tsy hita hoe nankaiza. Maninona tsara? May hoa ny laoka dia izy tsy hita hoe nankaiza. Mahazo amiko kala ratsy iny androany. Voahirana! Ô ry voahirana! Ndana hoe akia jereo any amin'ny zaridaina any. Fony za. madama fa tsy hamerina intsony ah. Ka na hifona 1600 eo ary ndry tsisy azo atao e. Efa may kily io aloha. Inona izany ilay mahavariana an-dry any amin'ny zaridaina any? Kely saina aho. Mama koa, efa hoe mbola nasain'i papa nikarakara zaridaina hono izy. Mampitandrina an-dry aho izay a. Lasa ndry mamerina mahandro fa tsy mihenahena fotsiny eo. Eny madama a. Andray, dia izany foana kosa ve ny iainako ato isan'andro e? Tsy mba misy mangirana mihitsy. Ray ô, aza avelanao irery aho amin'izao andro fahoriako izao. Manaiky izay lalana itondranao ahy foana aho. Ary Tefy, Mba manahoana ary izay an? Dia mirenireny toy ny alika very tompo ialahy ty sisa. Tsy havana, tsy namana. Tena noana mafy aza anka. Dia inona izany no ataoko? Madama, ao entiko ny entanao. Aa, aoka izao fa misaotra ramose a! Mbola zakako tsara ity ka! Madama hoa, tsy manina fa izay fonao omenao ahy re e, tsy manina mihitsy. Efa hoe aoka izao fa ianao ve tsy mahay teny gasy e? Eny ary e. Hum, aleo rangahy za aloha mba hakaka aina kely eto amin'ity malomaloka ity e. Sady tena refon'ny hanoanana mafy mihitsy aza izany. Hum, mba matanjaka koa ry tovolahy ry izany e. Izy irery nefa dia sarety feno entana be io. Aleo anontaniako dia izay alehany any rangahy alehany e. Sao dia ampiako ianao? Tena mavesatra ange ny fahitako anao izany e. Ah, anka. Aoka izao ry se fa tsy maninona. Eo ampiako ianao fa tsy maninona izay fonao omena an'ahy e. Eo ary za mitarika ato aloha dia ianao manosika avy ato afara e. Ao! Alefa! Ao, mafimafy e. Ao ary e. Ao! Mafy kely. Ao! Mama a! Fa maninona hoa tsika raha mba maka mpanampy vaovao hanampy an'i Voahirana e? Mafy loatra kosa ange ny asany e! Aiza ve ka enjehany daholo na ny mampiry trano, manasa lamba, mahandro sakafo sy ireo maro tsy voalaza? Neny a! Ahoana ihany e? Mba olombelona ohatrantsika ihany ange izy io fa tsy robot akory e! Nendry koa izany. Mbola tsy mamaika akia izany e! Sady izy ara tsy mitaraina akory ko. Ndry indray ity no be filaza eo e! Ary andana tsondry mankaty aloha izy ka. Asaiko mamaly an'ireto lamba ireto. Humm, tsy hoe be filaza akory raha miteny an'izany fa mba manitsy an'i mama fotsiny ka. Ary andraso ary aloha antsoiko izy e. Ary mba aiza koa ary voirana teo? Sa mbola lasa nikarakara zaridaina? Aa, ato ary tsisy akory. Sa nankany an-dakozia angamba ka. Andriakako ô, tena voahirana ity mitsarara amin'ny tany ity. Sady tsy mahatsiaro tena ange izy izany e. Aleo aloha kosehana ny tanany. Voahirana! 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 Tiana. Fa maninona ndry? Tiana. Marary akia za. Fa marary inona ndry? Manakotsako daholo ny vatako iray manontolo. Ay! Ay! Voahirana fa maninona? Mavesatra be, tsy zakako mihitsy izany lohako izany ka. Mavesatra be mila tsy ho zakako mihitsy akia izany lohako izany ah. Kay! Ao aloha ndry ampireniko e. Ka dia mipetraha eto ambony seza eto. Arondraso aloha ndry hangalako rano vetivety. Ao, ao ity sotroy. Ao. Zay. Ary ndry mangovitra nefa toa tsemboka be. Andraso aloha hiantso an'i mama vetivety aho za dia haka dokotera e. Hay, ka nanahoana hozy ny dokotera e? Araka ny filazany dia hoe harerahana be loatra hono no nahazo an'azoko. Tokony hiala sasatra mandritra ny telo andro hono izy e. Amin'izay miverina amin'ny laoniny ny vatany. Telo andro hoe e? Ka dia davin-drio iza ny hanao raharaha eo ka? Sa ndry hijanona tsy hianatra fa hanao ny raharahany mandritra ny telo andro? Toa maivanin-dry fotsiny ange izy izany e! Dia mifandamina kely aloha tsika sy mama mandritra ny telo andro ko. Maninona tsara hoe e? Raha ataoko adala ndry ka tezitra. Sady ho velomim-potsiny ato koa izany io. Sao dia mba tafahoatra kosa e. Sa amin'i mama tsy hisy intsony izany atao hoe zo an'olombelona izany? Aa! Miala tsiny aho fa tsy manam-potoana hifandaharana aminao eto a. Ny antony angalako mpiasa ange hanao ny raharahako fa tsy izaho indray no handeha hamelona azy akory e. Mazava amin-dry tsara angamba izay a. Raha tsy vitany koa ny asa dia malalaka ny varavarana e. Mama a! Ary manginy ndry fa tsy ilaiko miteny intsony. Ary ndry ry Tiana a, omeko tapak'andro hakandry aina. Mila raharaha vita aho. Eny madama a. Oay! Fa tsy tefy ve ry tazako mitarika sarety ry e? Tena izy mihitsy io ka! Aleo hoe atsoko! Tefy! Tefy! Oay! Voahirana marina! Tefy! Tena ela izay tsy nahitako anao izay an! Ie, tena efa ela tokoa, efa amam-bolana maromaro tokoa izay e! Fa izy aloha no Rija namako e! Mpanampy an'azy aho. Diso kosa lesy no voahirana namako a! Efa notantaraiko alina ihany koa. Eny lesy e! Faly mahafantatra anao za ry mademoiselle. Za koa faly mahafantatra anao Rija. Ie! Ka inona moa vaovao izay elaela izay e? Zao e! Zao miady amin'ny fahatrana izao. Nohanina anio dia diavina omaly. Nohanina omaly dia diavina anio. He, tena mampalahelo anay ianao Tefy a! Jereo ange ity paozinao e! Miverena any an-trano Tefy a! Maninona tsara hoe e? Aa ry voahirana a! Tsy hiverina any intsony aho. Sady tsy handray anà intsony koa ry zareo ireny e! Hatramin'izay nialanao tao izay anie dia mbola tsisy olona nanisolo anao e! Izany e! Ka mino izaho fa raha miverina any ianao dia mbola raisina. Jereo ange ity ianao e! Maninona? Manoatra noho ireny quatre mille ireny. Ekeko fa mafy ny asanao, kanefa mba azoazo kokoa noho ny asanao amin'izao anie ny asanao tao e! Aleo matin'ny ampitso toy izay matin'ny anio Tefy a! Eny oa! Marina tokoa lesy izany ry Tefy a! Miverena lesy raha mbola azo atao a! Mafy nge lesy izao asantsika amin'ny trano izao! Zary lesy ity fa tena tsy fidiny. Mba marina e! Eny e! Ekeko tokoa izany saingy aa! Mba manakambo koa ny tena na dia mavomavo akanjo ohatran'izao aza e! Aa Tefy a! Malahelo anao loatra aho. Jereo ange ity ianao e! Tefy a! Hum? Tena mahasoa alah lesy izany a! Aleo miverina ihany raha azo atao. Eny ary e! Alefa ho any za rahampitso dia ho hita eo ary e! Zay fa ilaozako ianao. Ny andro koa ity efa atoandro za mbola maika hiantsena fa mazotoa e! Mazotoa koa ianao ry Voahirana a! Veloma ianao ry mademoiselle. Mandra-pihaona ary e! Mandra-pihaona dia rahampitso izany e! Eny ary e! Tefy e, tsy te hahita an'ireny adalan'lah ireny intsony aho a. Mahazo matoky ianao Pantoro fa tsy hamerina intsony aho. Eny ary e, ka andehana vonjeo ny asan'lah. Eny ramose a. Tafaverina ny asako ihany aho ity fa tsy hitarika sarety intsony. Dre! F'inona koa izany tabataba be ao amin'ny efitranon'i madama izany? Hum, na dia tsy fahalam-pomba aza dia aleo henoina ihany hoe izay resaka ry zareo ao. Fa voavidin-dry nga io? Kay, madama. Ty tena vehivavy tsy misy ilana azy mihitsy. Madama, tsy fananiako kosa ange e! Na fananindry na tsy fananindry efa may io aloha. Vehivavy sady kely saina no maivan-doha tsisy ilaivana azy na dia kely ary. Ary lasa koa ndry mivoaka any e! Marikoriko na mijery an-dry aza. Tena voahirana izany tenin'i madama izany. Aleo andrasako eto dia anontaniako izy rehefa mivoaka eo e. Iny iny fa mivoaka izy. Ary mitomany ange izy izany e. Voahirana. Fa misy inona akia no mitomany ry a? Ah, Tefy. Tena mila tsy ho zakako intsony Tefy a. Mafy loatra ny zavatra iainako ato. Fa misy inona akia? Ah, Tefy a. Ndehana aloha vonjeo ny asanao dia raha ataondrintsika miresaka tsara fa sao dia iza hita eo indray mantsy ka hoe lozan'ireto miresaka fotsiny. Eny ary e. Courage akia. Kony a. Ty aza mitomany intsony moa akia. Ao, ao fako ny ranomasonao. Misaotra betsaka Tefy a. Izay aloha fa be dia be koa ny zavatra mbola ataoko. Tena tsy poinsa raha zao foana ny iainana ato a! Mila mandinika tsara ihany ialahy ka. Tezay sy zay ry Tefy ny zava-nitranga tamin'ny maraina. Zany ve? Tena mafy ny iainako ato. Taiza ve ka kitakita lava foana, tsy mba misy masoandro mimiratra mihitsy. Aza mitomany intsony hoa ndry. Mitrakaka za nge eto foana e. Fa nga vitan'izany ihany e. Fa mbola misy inona koa ry Voahirana? Efa vitan'ilay ramose ndoza iny mihitsy no nanimba anà. Ah, maninona tsara hoe ry Voahirana? Potika no amiko e. Andriamanitro ô. Ah, tena tsy hanaikinaiky moramora an'izany fotsiny kosa aloha za e. Tsy rariny intsony kosa izany e! Voahirana. Ahoana ry Tefy? Mahereza akia a! Mbola hisy farany izao mangidy zakaintsika izao. Ary aza manahy fa eto foana aho manohana an-dry. Izany a? Misaotra Tefy a! Ianao ange sisa no mba nilazako ny alaheloko e! Tena mahatsapa irery aho, toy ireny tsy manan-kavana ireny. Rehefa samy ho ratsy andry angaha dia aleo vitaina any ny aminy e! Ampy tena ampy izay ka! Tefy, tsy azoko. Aleo amin'izao tsisy olona izao ny trano no hanombohantsika azy e! Izay aloha fa ilozako ndry. Tefy a! Ho aiza ianao? Tefy hoa! Njaindritina fotsiny izy marina, tsy mba nihainoany akory za. Iaza ahitako ka manaonao foana any. Zay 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 re ny olako Dadarabe a! Tena olona tsy voana tsy fakan-taranaka ka noho izany a! Tonga dia aleo potehina daholo ny fiainan-dry zareo e! Inona ny zavatra tsy vita masina ry leketsy a! Fa zao aloha mialoha ny zava-drehetra. Ie hoe ahoana? Manomana anao bobo gasy maromaro rahampitso dia akoholahy mena volo iray he! Tsy ahitana masirana dia iray aza. Ho atao tonga sorona ho an'i masina manko izay. He! Izay! Zay fa mahazo mandeha aloha ianao dia aza tara amin'ny fito hariva rahampitso a! Eka dia misaotra mialoha Dadarabe a! Tany amin'i Dadarabe hoe e! Mba efa neritreretinao kely ve hoe raha sanatria tokoa ka Rava ny fiainan'i madama sy ramose dia mba ho aiza moa za? Taoko ity efa fantatrao tsara fa ny ray aman-dreniko a sy ny fianakaviako any ambany ravinkazo lavitra be any daholo. Za aty sady tsy havana no tsy namana. Aa ka! Aza mandefa sainana be amin'izany hoa ianao. Za efa eto ange e! Na tsika miara-lavo a, na tsika miara-tafita. Fa zao otsy ny teniko aminao a, tsy maintsy vita ny valifatintsika. Tefy a! Sao mba tsy mety ary izany? Dia hamono olona ve izany? Humm, tsy hamono olona tsika ka, ho faizina kely fotsiny e! Tonga dia atao misara-bazana any izy mianakavy. Sa ve ianao dia mbola vonona hiaina amin'ny fijaliana ato e? Ataoko fa efa andohalika ny rambary ry voahirana a! Tena efa feno aloha ny kapoaka e! Tofoka tanteraka aho. Jereo amin'izany aza ko. Ilaozako aloha ianao fa mbola maika ho any amin'ilay dadarabe aho rahariva e! Zay fa mazotoa ary ianao e! Dia mirary soa. Toraka izany koa ianao. Ireto ilay zavatra nafaranao dadarabe a! Ie e! Ie! Tsara reto ka! Mety tsara reto! Ka henoy tsara ary a! Hoe ahoana? Reto vovo-javatra ireto a! Ataonao amin'ny zoro efatry ny trano! Mazava ve? Mazava tsara. Ary ity iray ity kosa ataonao amin'ny zoro firarazana. Eny ary dadarabe a! Voaray reto fa misaotra betsaka anao. Ie dia ho hitantsika eo ny vokany. Hum, dia ohatrinona moa izany ny volanao e? Ee, tsy maninona ry Letty a, fa izay nomaninao fotsiny ihany dia mety a! Ndraso ary. Reto ary ny volanao e! Izay fa mandra-pihaona. Ee, soa fa tsara ry kely a! Efa ela koa any Léonor ramatoa ty a! Mandehana ary aza miverina intsony, malalaka ny varavarana. Hay! Izay vavanao izay fotsiny ange no nandrasako e! Tiana a! Aorony ny entana dia andao handeha. Mama a! Sa hijanona koa ve ndry e? Aa ka hanaraka an'i mama aho. Ka lasa atao izay nampanaoviko an-dry. Eny ary mama a! Antra e! Efa tena vitan-dratsy kosa ve izao mahazo anay izao sa ahoana e? Ha? Nahomby aloha ny tetika. Tafasaraka ihany izy mivady. Te hanao aminy eo e. Dry. Inona koa ty mampitomany anao ry voahirana? Tefy a! Ataoko efa fahasoavana be ve izao dia mbola inona ihany no mampitomany anao eo e? Ka ny fetahan-dramose mafy be nge za ry Tefy e! Maninona tsara hoe ry voahirana a? Efa hoe za no ako. Tezitezitra avy amin'ny nalehany avy any izy dia za tsy manin-tsy maninana azy indray no fetahany tamin'ny maina. Lazainy fa hoe za hono naka an'izany lakile amin'ny fiarany izany. Nefa izy avy eo nisava ny paosiny aoriana dia hitany tao ihany ilay lakile. Izy koa mantsy efa mamomamo be ihany. Mitady ahy izany ilay ramose-ndoza iny e. Mahita ahy ialahy androany. Aleo aleoko any mihitsy kah. TV a! Fa fahefana avy aiza moa no afahan'lah miditra tsy mandondona ato anatin'ny tokantranoko ato? Sa mitady akoho elah? Ary fahefana avy aiza koa moa no nahafahanao mamikasi-tanana an'i Voahirana e? Le tsy manjary ty! Lasa elah mivoaka any a! De mbola tsy miakatra ny hatezerako. Tsy mila an'lah mijanona eto na de iray segondra aza a! Ha? Iza no tsy manjary, za sa ialahy? Eh! Fepero kely ty vavan'lah a! Atatsaniko nge elah e! Ary efa be famaliana elah a! De aleha, aleo rony ny entan'lah de lasa elah! Inona tsara hoe e? Tairo koa rangah zay tairon'lah fa vonona ny aty a! Elah zay vao nisara-bady io koa ve? Ary aza idizidirana kely ny fiainako a! Ka n'inona nefa elah e? Ary mitady an'i le tia izany a! Tsy mila miteny bobaka lty fa zany mpitondro mandrivorivo tatazo a! Kay le tia! Mandeha raha be zany oroko izany a! Tena mamely tampoka le tia! Ary mitsangana ialahy raha mbola vonona e! Mbola sahy? Kay kay kay. Ary alao rangahy tonga dia faranako eto ny tantaran'le tsy mifaditrovana ity a! Aa! Aoka! Aoka lesy Tefy a! Zany rangahy tatazo ô! Kay! Vonjeo e! Maty aho e! Vonjeo e! Zanakao sy ny vadinao tokony hanampy anao aza sahanao no nandroaka azoko. Ary tsy migiga tsony le ty e! Shh! Aleo rangaha ho faty ihany ah! Zao ny sahaza an'itony olona manao tsinontsinona mandry tony! tsika ny hahavita handatsakain'olona toy izao. Toa ohatran'ny faly sahirana ihany aho izany ka. Faly aho satria afaka hatreto ny fijaliako. Nefa etsy andanin'izay indray, mahanenjika anà ny eritreritro. Voahirana ah! Raha mba sitraky ndry dia aza misaina ny lasa intsony ka! Toa ohatran'ny moramorainao fotsiny ange izy izany ry Tefy e! Ka raha any aoriana any, tonga ny vady aman-janany dia mba ahoana hozy ianao ka? Ianao koa o! Efa hoe aza misaina an'izany intsony hoa! Voahirana o! Ahoana? Tsy haiko ianao raha mba ohatran'ahy ihany. Tsy azoko. Tonga dia teneno izay tianao tenenina ka. Zao ary e. Ti- tia anao aho. Ary inoako koa fa tsisy tokony hasaraka antsika sy ianao intsony. Zany ô! Mhm. Ka tianao tahaka ny inona ary hono za ty e? Voahirana tsy haiko ampitoniana ny fitiavako anao. Ho eto aty nge ny tananao e. Dia tsapoa fa misy fo mitepo ho anao ao. Tefy a! Ka ka inona ary no tianao ho valiny e? Eny sa tsia? Humm, eny ry havaly e! Euh, eny ary e! Tena marina? Humm, Tefy a! Tena tia anao koa aho. Tefy a! Mba tsongo kely aloha e za! Io indray ianao a! Toa ohatran'ny manonofy foana aho ko! Fa ahoana? Aiza ho aiza amin'izao za ilay mpiasa kely an-trano taloha ireny? Izao za lasa patron. Raha tsy maty tokoa mantsy ramose sy madama dia tsy ohatr'izao mihitsy ny fiainantsika an! Sambatra aho ankehitriny Tefy a! Etsy mihitsy aloha horohako izany malalako izany ka! Humm! Oay! Mamy anie izy izany e! Fa efa masaka avy aloha ny sakafo fa tena refon'ny hanoanana mihitsy izaho io ka! Tsy ilaozanao mirediredy eo moa e! Eny lesy a, efa vonona ao, fa tonga ialahy dia mihinana fa za mbola hanosotrosotra an'ireto lokomena madamako taloha ireto ka. Ianao ity ve voan'ireto tapoka ireny e? Aiza ka, hisakafo ianao dia hanao lokomena. Ishii, dia maninona Ianao anefa ity ka? tena vehivavy mahita atao mihitsy ka. Hum, eo ianao fa hisakafo ara izany. Roa taona nipetrahana taty Toamasina izahay sy mama. Taty aoriana anefa ity nandeha hiverina any Antananarivo handeha hanohy fianarana. Tiana! Efa nomaniko eo daholo ny entanao fa angaha tsy mbola handeha? Efa vita izany eny a! Efa kiraro sisa. Endrey tsara ianao anaka. Tazomy ny fahendrena nanananao hatramin'izay. Ary tandremo mandehandeha any amin'ny rain-dry any a! Matoa izy tsy niraharaha antsika intsony tao anatin'izay fotoana lavalava izay. Dia efa nanadino antsika izy izany izay. Eny neny a! Ary tsy ho fihiniko izany reny malalako izany. Ok mama, mirary soa be dia be dia mampamangy ao amin'ny bebe ao e. Mazotoa neny dia bisous. Andeha mba handalo any amin'i dada any rangahy za, na dia hitazana azy fotsiny aza. Sady izay koa androany mba handrava aloha fa tsy tonga ny mpampianatra anay. Dia ahoana anefa neny? Nefa izy efa nananatra mafy ery. Aleo rangahy zaho any a! Ze lalany any ty lalana. Ndry ity ilay trano kely. Atao ahoana moa e? Dia ahoana izany ny ataoko? Handondona ve sa dia ahoana anefa raha ny vadikely no hamohana ahy? Aa ka, aleo mandondona dia izay fandehany any. Indray kosa efa misy feo kiraro manantona izany ka. i Voahirana. Toa lasa niova be ndry. Fa, fa tsy, tsy, tsy akanjo mama tamin'ny soratra an'izy sy papa ve ity anaovan-dry ity ry Voahirana? Andriakaky ô! Loza ity marina fa iny Tiana. Tiana! Mandroso kia! Mandrosoa! Fa tsy azoko! Aiza Papa? Midira aloha e! Ao mandrosoa! Fa iza izao ry Voahirana a? Oay fa toa toa Tiana! Andriamanitra ô! Fa tsy akanjon'i Dada koa ve ity anaovan'i Tefy? Fa aiza hoa Papa e? Fa angaha tsy ao izy? Ao ambony ao izy, ao amin'ny efitranony ao. Tonga dia midira any e! Ao mandrosoa re e! Eny ary e! Aleo aloha izaho ho any mihitsy ka! Ohatran'ny tsy mazava mihitsy izao zavatra izao. Andriamanitra ô! Fa inona ary izao hitan'ny masoko izao? Tefy a! Hmm? Dia ahoana ny atao amin'ny mangarom-biby an-davaka iny e? Calme fotsiny ianao ry voahirana a! Andraso anaovako azy. Dia mbola hamono olona indray ve? Ny maty ihany no tsy miteny intsony ry voahirana a! Tiana, fa misy inona akia no miantso amin'ny andro alina be izao ndry e? Misy tsy mety angaha? Aa, tsy misy niniana ka! Fa mba mitongava aty moa rahampitso e! Ohatran'ny hafahafa ange ndry izany e! Fa misy mahazo anao ve sa ohatran'ny manafin-javatra amiko ianao? A! Tapatapaka ilay appel! Ohatran'ny misy zavatra hafahafa an! Ary aleo matory fa rahampitso ho hita eo e! Voahirana a! Zay madama ka tandremo tsara hoa ny fetsy arak'ireny le teniko taminao ireny a! Tsy misy miova ireny. Haingana ianao e! Aleo fa mody averiko atsofoka haingana le akanjoko ratsiratsy taloha ireny amin'izay tsy fantany mihitsy izao. Mety tokoa izay. Haingana ianao e! Haingana hoa! Manahoana madama? Mandroso? Oay, toa misy vernis be ny tongotra sy ny tanan'i Voahirana izany. Ohatran'ny hafahafa izao a. Aleo mailo tsara ihany. Mandroso aho madama fa inona no mampihenahena anao toa an'io ka? Eny ary e, marina izany. Midira dia mandrosoa fa ao ambony ao izy mianaka e. Ie, misaotra akia. Ohatran'ny hafahafa izao fihetsik'i Voahirana izao a. Tena mailomailo be izy. Ary mila mailo tsara ndry ry Lucie fa tena hafahafa izao a. Inona ity tatazo? Kay! Iny koa mifanampy ny tatazo ry le tsy vanona ity a! Andriamanitra ô! Tena tsy tafatsangana intsony madama marina! Vaky be ny lohany. Jereo fa mipotsaka mihitsy ny atidohany. Jereo koa nge ity rà mandriaka manerana ny trano e! Maty ihany hoa aminao ny tsy miteny intsony. Heverinao fa aiza ny hafarantsika sy ianao raha tafatsoaka eo io? Ary aleo atsetsiko ato anatin'ity lahakavy ity ity razana ity e! Ao, ao ianao miaraka amin'ny vadinao. Ampio za hitarika an'ity fa tsy ilaozanao mipararetra fotsiny eo ry voahirana. Aa ka, tsy handray an'io kosa aloha aho e! Jereo nge e! Jereo raha tsy efa mipotsaka be daholo ny atidohany. Aa ka, marikoriko. Ao re fa aza ilaozanao miadaladala eo e! Eo raiso o! Za hoa tsy handray an'io izany. Andriamanitra ô, fa tsy feon'olona nikikiaka mafy be ve ilay henoko teo? Dia ho sanatria ve? Tsy ataoko vita mora kosa aloha raha mamako ny maninomaninona ao e. Njay fa misy olona manantona. Velesiko mafy amin'ity vazy ity rangahy izay mipoitra eo ah. Ody ry Tiana kely ah! Miomàna fa hihaonana amin'ny papanao sy mamanao ianao rehefa avy eo. Mivalia fa hihaona amin'izy mivady ianao afaka ora vitsy. Ah! Izany e! Tsy vanona. Tsy matahotra an'Andriamanitra nareo e! Tsy mataho-tody ihany koa. Hay dia vitanareo ny namono ny ray aman-dreniko. Fa dia inona loatra ny ratsy nataonay taminareo e? Dia ataonareo ohatr'izao izay. Hum. Ary za aza mba ianarana hozonina kely ah. Inona raha vao marivorivo rehefa mianatra amin'ny vehivavy e? Ary aleo mody manao torana rangahy. Rehefa mitsangana eo aho dia velesiko amin'ity vazy ity amin'izay io. Oay, toa torana. Aleo arotoko amin'izao rangahy nanakendana azy e. Ity! Raha aleo atao ato anaty armoire ato amin'izay. Ary aleo velesiko amin'izay ity rehefa voahidiny eo io armoire io. Izay fa torana. Ary aleo hanararaotra hivoaka. Andriamanitra ô, fa inona ity raha be eto an-dalantsara ity? Io amin'ny tany io koa misy telefaonina. Andriamanitra ô, telefaonina an'i mama ange ity e! Dia maty tokoa ve ianao? Mama, aleo rangahy hiantso polisy haingana. Ary aleo handeha handositra fa maty ilay voahirana be iny ato ary tratrany eto. Oay, oay, toa mihidy lakile koa ity varavarana ity. Ao hoe jereko ato. Ity kosa angamba ka. Toa mbola tsy izy koa ary ity lakile. Ity koa, lakile avy vavahady any ivelany kay ity. Coucou! Tiako ry Tiana ilay lakile tadiavin-dry a! Tsy vanona nareo e! Tsy mataho-atody! Mpamono olona! Ary miomàna fa afaka fotoana fohy dia ho avy eo ny polisy haka anareo. Hay kosa dia efa niantso polisy a! Ary aza mieritreritra ny tafavoaka velona eo koa ianao e! Aleo tonga dia lerako an'ity antsy ity rangahy rehefa be saina fa tsy iny ny ndry tatazo e! Ay! Ay! Marary aho mama! Polisy, aza misy mihetsika, fa tsara faly ity tanako ity. Ohatran'ny hafahafa izao fihetsiky voahirana izao a! Tena mailomailo be izy. Ary mila mailo tsara anie ry Lucie fa tena hafahafa izao a! Inona ity tatazo? Kay! Iny koa mifanampy ny tatazo ry letsy vanona ity a! Andriamanitra ô! Tena tsy tafatsangana intsony madama marina! Vaky be ny lohany! Jereo fa mipotsaka mihitsy ny atidohany! Jereo koa nge ity rà mandriaka manerana ny trano e! Maty ihany hoa aminao ny tsy miteny intsony! Heverinao fa aiza ny hafarantsika sy ianao raha tafatsoaka eo io? Ary aleo atsetsiko ato anatin'ity lahakavy ity ity razana ity e! Ao, ao ianao miaraka amin'ny vadinao. Ampio za hitarika an'ity fa tsy ilaozanao mipararetra fotsiny eo ry voahirana. Aa ka, tsy handray an'io kosa aloha aho e! Jereo nge e! Jereo raha tsy efa mipotsaka be daholo ny atidohany. Aa ka, marikoriko. Ao re fa aza ilaozanao miadaladala eo e! Eo raiso! Za hoa tsy handray an'io izany. Andriamanitra ô, fa tsy feon'olona nikikiaka mafy be ve ilay henoko teo? Dia ho sanatria ve? Tsy ataoko vita mora kosa aloha raha mamako ny maninomaninona ao e! Njay fa misy olona manantona. Velesiko mafy amin'ity vazy ity rangahy izay mipoitra eo ah. Ody ry Tiana kely ah! Miomàna fa hihaonana amin'ny papanao sy mamanao ianao rehefa avy eo. Mivalia fa hihaona amin'izy mivady ianao afaka ora vitsy. Ah! Izany e! Tsy vanona! Tsy matahotra an'Andriamanitra nareo e! Tsy mataho-tody ihany koa. Hay dia ny vitanareo no namono ny ray aman-dreniko. Fa dia inona loatra ny ratsy nataonay taminareo e? Dia ataonareo ohatr'izao izay. Hum. Ary za aza mba ianarana ozonina kely ah. Zany raha fahita marivorivo rehefa mianatra amin'ny vehivavy e. Ary aleo mody manao torana rangahy. Rehefa mitsangana eo aho dia velesiko amin'ity vazy ity amin'izay io. Oay, toa torana. Aleo ary rotiko amin'izao rangahy nanakendana azy e. Ity. Raha aleo atao ato anaty armoire ato amin'izay. Ary aleo velesiko amin'izay ity rehefa voahidina eo io armoire io. Ah! Izay efa torana. Ary aleo hanararaotra hivoaka. Andriamanitra ô, fa inona ity raha be eto an-dalantsara ity? Io amin'ny tany io koa misy telefaonina. Andriamanitra ô, telefaonina an'i mama ange ity e! Dia maty tokoa ve ianao? Mama, aleo rangahy hiantso polisy haingana. Ary aleo handeha handositra fa maty ilay voahirana be iny ato ary tratrany eto. Oay, oay toa mihidy lakile koa ity varavarana ity. Ao hoe jereko ato. Ity kosa angamba ka. Toa mbola tsy izy koa ary ity lakile. Ity koa. Lakile avy vavahady any ivelany kay ity. Coucou! Ty ry Tiana ilay lakile tadiavin-dry a! Tsy vanona nareo e! Tsy mataho-tody! Mpamono olona! Ary miomàna fa afaka fotoana fohy dia ho avy eo ny polisy haka anareo. Hay kosa dia efa niantso polisy a! Ary aza mieritreritra ny tafavoaka velona eo koa ianao e! Aleo tonga dia lerako an'ity antsy ity rangahy rehefa be saina fa tsy iny ny ndry tatazo e! Ay, ay, marary aho mama. Polisy, aza misy mihetsika. Fa tsara faly ity tanako ity. Ah, ay, fa aiza izany? Ramose Tefy, ay taitra ianao? Oay, Tiana, fa aiza izany e? Ah, zay vao miverina ny fitadiako. Voahirana, voahirana, aiza voahirana? Voahirana anao izany efa maty e. Ah? Izy ilay saika hamono anah iny no tonga tampoka ny polisy ka nitifitra azy e. Ary ianao indray ilay velesiko tamin'ny vazy iny ka izay no nahatongavanao taty amin'ny hopitaly. Izao moa ianao vao mahatsiaro sainako. Ary ary io ray aman-dreniko izay ny finoanao. Hita tao anaty lakavy ny fatiny. Tsy vanona ianao e. Mifona tiana. Tsy vanona ianao. Tadidio fa samy diso tsika. Tsy te hahalala an'izany aho. Samy Fa tsy diso vanona aho. ianao. Samy diso. Samy diso. Nosoratan'i Zakitely Rakotoarivony.